Any zava misy eto mahajanga taorian'ny nanandreo mponina santia ny tortue de mer na ny fango izay azondry zareo tamin'ny aratsy tany andranomasina ny arivan'ny zoma teo a dimy no fantatra fa maty satia amin'ny hôpitaly roa ny adolescent ary telo kosa ny ankizy kely zay tao amin'ny service pédiatrie ka ny fotoana zay nahatongavan'ireo mponina reo teto amin'ny hôpitaly be ny androva jery zareo avy ao ministeran'ny jora avokoa nandray an-tanana ny fitsaboana rehetra ity fano zay nohanitra zareo ty moa de voalazan'ireo manam-pahaizana mahakasika ny tortue fa tortue izay efa misy nanaovana fanaraha-maso tany amin'ny firenen-kafa satria misy famantarana mahakasika amin'izay ao amin'ny karapasin'ilay tortue zay nohanin'reto olona reto marina koa moa fa roa amby efapolo reo fianakaviana no entina teto Mahajangaville rehefa nahazo an'ity tortue de mer ty ny androny zoma teo ihany nanapa-kevitra moa ny ao anivon'ny sampararamosana jona eto Mahajanga fa hitava ny tsena rehetrarehetra sao de mbola misy ny tortue de mer zay eritreretina moa mampiayaha am'izao fotoana zao ary namoaka fanambarana koa ny tale fa tsy tokony ho isy tortue amidy manomboka zao eny an-tsena eto atapitanany Mahajanga eny reo mbola marary mbola tavela eny amin'ny hôpitaly ao amin'ny service pédiatrie am'izao fotoana zao a izay efa nilazain'ireo mpiasan'ny fahasalamana moa efa tsy misy ahina ny mahakasika azy ireo raha ny fitambarany rehetrarehetra maty dimy zany mitety amin'ny hôpitaly a roa ny voalazan'ireo mpanatitra marary reo fa maty tany an-toerina nandritra ny fotoana zay zoma zay voalaza teo io.